Hello! Hello, my little daughter! Hey! Zay indray le monsieur milay miteniteny anglais ao. Ahoana, ça va ve? Hey! I'm fine. And you? Ay, tsara. In English, please me. In English. In English, please, ahoana fa za anga tsy mahay miteny anglais fa za mitaladala io nareo. Misy zavatra tantaraiko anao fa henoy aho. Yes, I listen to you. Oviana moa nareo mody? Ah, fa tsy ho ela, I think. Ay ve, efa ho avy amin'ny milady zao ange fetiny reny e. Sérieux? Ieko. Tena efa tsy Ka tsy mahatsiaro tadidiny. an'izany tsy mihitsy akia amin'ilay sambatra loatra ty an-tanin'olona. Efa nanomana cadeau aneny milay be tena amin'ny ty neny ato fa mody aingana. Efa ho avy akia zanako vavy a. Asehoko kely. Vas-y, Patony montre-moi. fotsiny a. Patony fotsiny a. Ah. Ay fandioko, inona hono? Ka tsy zay le tianareo Tena azo. mihitsy ny tiako ho azoko, za ve akia ty tsy mba manana sary tsara mihitsy amin'ity telefonako foza orana be ty. Aiza ve akia isaka mba te haka sary milay zany dia tsy maintsy miangavy misarona amin'ireny habibi be hitako eraky ny lalana ireny hoe sorry, can you take a picture of me please? Dia rehefa azo le sary indray ve dia tsy maintsy mbola hiangavy an-dry habibi landry io hoe Xenderheuve please. You send and me receive. Mahamenamenatra mihitsy akia. Ny tena akia tsy mandeha ny sera raha vao tsy please please eraky ny tanàna e. Ay za efa nanomana Zavatra azoko mora be io. Nga? Mody aingana neny. Ino ay fa ho Azoko avy mora a. be tao amin'ny cryptothèque io. Yes mami. Ary zaza mamimamy I evandry love you eo a. too. I love you. Zay I a. love you, my little Zay. big boot. Bisous. Mouah. Sambatra mihitsy ny ako. Za nge zay sambatra neny mihitsy ny ataoko e. Bye Ok, bye. bye See bye. you next time. See you. Time is up. Salama tompoko. Salama tompoko, tonga soa ato amin'ny cryptothèque. Inona ny antso anampiana anao? Mba hijery zavatra afaka atao cadeau amin'ny fetiny reny. Tsara fahatongavana mihitsy ianao satria amin'izao katoky ny fetin'ny reny izao, ny tranombarotra Cryptothèque Behoririka sy Andraharo dia ahitanao fihenam-bidy be amin'ireto karazana telefaonina ireto, ny iPhone sy ny Google Pixel. Raha ny tranombarotra Cryptothèque Andraharo manokana no safidianao aleha, dia hahazo fanomezana avy amin'ny Cryptothèque ianao raha manjifa amin'ireto karazana marikana telefaonina ireto. Toy ny Redmi 13C, ny Samsung A05, ny Samsung A15, ny Google Pixel ary ny iPhone. Fihenam-bidy hatramin'ny 15% zegny ary cadeau maro dia maro tsy tambo isaigna no efa omanin'ny Cryptothèque ho anareo izay hanjifa amin'izao katoky ny fetin'ny reny zao zegny. Ka magnamia rendez-vous anao Cryptothèque Andraharo ndraiky Behoririka, mihazakazaha mafy! Dia mampiasa finaritra tompoko. Rasoa.